Miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy anatin'izao fandaharana spesial fandraisana na Sainte Seine. Mankasitraka ny tompo mbola afaka miaraka eto indray antsika ary inoko fa ho fifaliana satria ny teny sy ny fanatrehan'Andriamanitra dia fifaliana ary atsiarontsika tahaka an'izay ny alina ny namadiana ny tompo nanomezany an'izay fotoana sarobidy dia ny famelarana ny latabatra izay aiombona amin'ny latabatra inkotsika miaraka amin'i Jesosy. Miaraba tompoko. Miarabantsika tsara yavitra hatramin'ity takariva ity tokoa arak'izay fanokafana noentin'ny Pasteur zay fifaliana ho any amin'ny rahalahy indray androany hariva niombopo ireo latabatra amintsika rehetra izay any an-tokantrano any. Ny fanasana an'io dia tsy hoe fanasana amin'ny rahalahy akory fa fanasan'ny tompo. Iombopotsika inana ny nofon'i Jesosy, isotro ny rahan'i Jesosy ary mialohan'izay nefany tsara ihany koa tsika mamantatra ny zava-miafina manoloana ny zavatra izay ho tanterahantsika sy asain'ny tompo ho ataontsika. Avy hatrany Pasteur dia anomboka mivavaka isika. Raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo misaotra anao izay vory lanina eto amin'ny fahamarinan'ny teninao matsiaro izay hoe ho ianao hoe zao nataovy ho fahatserovana. Mankasitraka izay satria zava-panahy ny fandraisana. Misaotra indray ny amin'ny latabatra, misaotra ny amin'ny misy atokantrano sy afaka miombona sy mahay aminao amin'ity ory ity. Teo izao fotoana izao indrindra ireo karazana fahalalana sy fahatakarana anorenana any zavatra ampanaovinao anay. Ny anara-maherin' Jesosy Kristy tompo amen. Avy hatrany dia hitsika amin'ny fanontaniana feno fahalinana sy hitahita mahakasika ny fandraisana. Pasteur, inona ny asarobidin'ny ra ao amin'ny fandraisana fanasan'ny tompo? Ny zavatra voalohany aloha Pasteur dia tiako ho fantatsika tsara avy ny antony sarobidy na tonga ny tompo tonga nofo teto tany sy nampanao antsika an'izay fandraisana izay. Manana olana ny olombelona taorian'ny fiodinany ary olana io dia ny nahatonga ny olombelona rehetra tsy maintsy maty. Zany hoe nyainga tamin'ny akora izay namoroan'Andriamanitra azy natao tsy hiverena ny olombelona. Izy ny tompo hoe satria nanoty ianao raha olombelona vovoka ianao ka hody vovoka indray. Ary Andriamanitra koa ny teny tamin'ny Adama namepetra azy. Raha inana ny ho azy fahalalana tsara sy ny ratsy ianao Adama dia ho faty tokoa ianao zay indray ny devoly. Ary mitetika nanao ny hevitra rehetra amin'izay Satana amin'ny tanan'ny olona hinanany hazo fahalalana tsara sy ny ratsy mba hahafahan'ny Satana maka ny fahefana momba ny fahafatesana, fahefam-pandringanana ny olona. Tamin'i Jesosy maty sy nalevina ka nidina tany amin'ny fiainantsika Pasteur dia teo ilay vahaolana mikasika momba n'io fahafatesana io no ny farana satria ny olana momba fahafatesana farana satria tonga Jesosy amahaolana na tonga avany nofo anisany dia ny amahany io problème fahafatesana io indrindrindrindra. Vakitsika ny Pasteur zafady ny Hebreo toko faharoa ny 5:20 ka hatramin'ny 5:5. Ny anaran'i Jesosy koa satria manana nofo amandrany zaza dia mba nandray zany koa izy mba andringanany amin'ny fahafatesana lay manana ny herin'ny fahafatesana dia ny devoly ary mba anafahany zay rehetra nandany ny fiainany rehetra tamin'ny fahandevozana no nitahotra ny fahafatesana. Amen. Afaka mitahotra fahafatesana ny mpino rehefa nandray an'i Jesosy ny dikany satria ny antony nahatonga avanao nofo dia andringanany amin'ny tenany naka ny endriky nofo izy nanana tena sy nofo nokapohana mba ahafahany maky eo amin'ny tenany ny olana momba ny fahafatesana satria nanaiky ho faty izy dia andringanany amin'ny tenany an'izay herin'ny fahafatesana izay mba ho anezana ho atsika fiangonana izay mandany andro ozy izy mandany fotoana amitahotra fahafatesana raha ny marina ny kristianina tokony tsy olona mbola iaina ao anatina dota sy tahotra fahafatesana satria manana ny lahefa nandresy herin'ny fahafatesana ao aminy. Raha aloha zay ohatry ny ahoana ny fomba nentin'Andriamanitra nanatanteraka an'izany. Zay ngamba ny fanontaniana tokony hipetraka Pasteur androany maraina. Voalohany nanao vidy varotra lafo Jesosy tamin'ny fandatsahany rano atsika. Ny tanjon'i Jesosy dia aka ny fanalahidy izay niraisiny Satana io atao hoe fahafatesana ka amerina an'izany ho eo amin'ny fiangonany. Zany hoe raisin'i Jesosy ilay fanalahidy ho any aminy dia omeny ny fiangonana. Raisika kely ny asan'ny apôstôly toko faharoapolo ny 7:20 Pasteur azafady. Ny anaran'i Jesosy tandremo ny tenanareo sy ny ondry rehetra izay nanaova ny fanamasanareo mpitandrina hiandrasanareo ny fiangonan'Andriamanitra izay novidiny
tamin'ny rany. Amen. Inona no manontany pasteur, inona no fidianany Jesosy atsika? Ny rany. Ny rany. Eo zany mipetraka aloha zany hoe olom-bovidy sika. Ya. Ary niporofony Paul eo amin'ny Korintiana voalohany toko fahaenina ny 9:7 ka hatramin'ny 9:20. Ny anaran'i Jesosy ahoana ary? Moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempolon'ny fanamasina izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra, ka tsy tompon'ny tenanareo ianareo fa olom-bovidy ianareo koa dia mankalazan'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Amen. Ka ny rahan'i Jesosy latsaka zany pasteur dia ny devolony tena mila an'le izy satria porofo velona ny rahan'i Jesosy. Io tsy azo ny valirana toerana satria io rahan'i Jesosy no vidianan'i Jesosy atsika. Tsy maintsy natolon'i Jesosy ny rany nalatsany ho vidy varotra ambony porofo tsy azo lavina na ahafahan'i Jesosy nandray le tombam-bidy taminazahoana ny fanalahidy ny fiainatsita ny voalaza eto. Io fanalahidy ny fiainatsita io ny fanalahidy ny fahafatesana, rofy, fandringanana, ro faratsiana rehetra sy ny fanapahana rehetra zay fahefana ananany devoly mampahory ny olona sy mandrava ny fiainan'ny olona. Sai ny fanalahidy nentin'i Jesosy teny an-tanany iny nraisy ny tany amin'ny fiainatsita iny tsy noentinao azy niakatra tany an-danitra. Fahitantsika izy antrasin'le fanalahidy. Zareo kely pasteur zafady matitoko 5:20 ny 9:20 ka hatramin'ny 9:20. Ny anaran'i Jesosy ary zaho milaza aminao koa, ianao ny Petera, ary ambony ity vatolampy ity no ahoriko ny fiangonako, ary ny vavadin'ny fiainatsita tsy haharesy azy. Omeko anao ny fanalahidin'ny fanjakan'ny lanitra, ka ninninona fehezina eto ambony tany dia fehezina any an-danitra, ary ninninona vahana eto ambony tany dia vahana any an-danitra. Ary tamin'izany dia nandrara ny mpianatra izy mba tsy laza amin'ny olona akory hoe izy ny Kristy. Amen. Hoy Jesosy hoe ahoriko aminao ny fiangonako maintsy Petera, fondation apostolika. Ya. Manamafy orona ny Efesiana 4:10 movakitsika tamin'ny lesona amin'ity herinandro ity zay. Ahoriko aminao ny fiangonako ary tsisy ozy izy vavadiny fiaina tsy hita aresy azy. Nahoana pasteur Jesosy no miteny zany amin'ny Petera hoe tsisy vavadiny fiaina tsy hita andresy ny fiangonana zay ahorony amin'ny alalan'ny Petera, satria Jesosy hoe efa nomeko anao ny fanalahidy ny vavady. Ny vavady ny fiainatsita tsy haresy azy satria le fanalahidy ny vavady ny fiainatsita io efa nomena Petera. Hoe meko anao ny fanalahidy. Dika io fa tsy misy fanoherana avy any amin'ny elo ka natao ahomby eo fiangonana mandrakizay. Amen. Vita zany mission tamin'ny fandatsahana ny raha dia tokony saina ny fiangonana fa tsisy fanoherana avy any amin'ny elo. Tokony hampanika anao fa efa nozon'Andriamanitra tsy ahomby reny melohan'ny fotoana hiatrenao azy. Meny tompo Petera ny fanalahidy, tsy misy afaka anaisitra amin'izay fanalahidy zay. Ary Baiboly dia milaza fa Jesosy Kristy ilay endrik'Andriamanitra tsy hita maso naseho teto ambonin'ny tany. Hébreux 2:7. Ny anaran'i Jesosy ary izy koa ny fa mirapiratany voninahiny sy endriky ny tenany indrindra ary mihazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Ary rehefa nanao fanadiovana afaka amin'ny fahotana izy dia nipetraka teo amin'ny tanina kavanany lehibe any amin'ny avo. Amen. Averiko ty fampianarana ity androany alohan'ny fandraisana satria zavatra sarobidy be no tiako anokafana ny fotsika ao anatin'izao fahalalana zao. Tsisy olombelona nosoran'Andriamanitra teto ambony tany ankoatran'i Jesosy reny. Lay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy sy hery ka nandehandena nao soa nanafaka zay nampahoriany démonie. Raha mijery zany tsika ny Jesosy Kristy dia misy endrika anankiroa isehony. Ny anankiray rehefa miresaka mombany hoe Jesosy tsika dia le nofo le Jesosy Kristy olombelona zany. Rehefa miresaka tsika Kristy dia miresaka mikasika momba ny Jesosy Kristy lay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy. Tsy mitovy reo fa raha ihany reo. Zany hoe Jesosy lay Andriamanitra zato isan-jato, lay Andriamanitra olombelona zato isan-jato, ary Kristy lay olombelona Andriamanitra zato isan-jato. Zany hoe lay fahafenon'Andriamanitra naseho teo amin'ny olona ilaina nahafantarantsika an'izay satria hiditra any amin'ny révélation mofo sy ny kapokontsika rehefa avy eo. Eto pasteur dia tiako ny manamarika fa tsisy olombelona anankiray eto ambony kanika nosoran'Andriamanitra manokana zany ankoatran'i Jesosy. Zay no mahatonga antsika tsy mahazo mizesta hoe za koa nosorany, mba tsy hadiso lalana antsika any amin'ilay Kristy sandoka sy le mpamina ny sandoka be dia be fa tonga eo amin'izao tontolo izao ilay izay balizy zay mipetraka foana. Vakina kely ny asan'ny apôstôly 10:7. Ny anaran'i Jesosy izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanamasina sy ny hery sady nandendenanao soa sy nahasitrana izay rehetra azo ny herin'ny devoly satria Andriamanitra nomba azy. Amen.
hitanareo le zavatra mitrangy eto tsy misy sosotra mivantana avy amin'Andriamanitra tsy nitaoriny asa famonjena nataony Jesosy Kristy fa la ivy amin'ny Jesosy Kristy ihany no nomen'Andriamanitra ny olona zay nandray azy. Jaona toko voalohany 1:20. Ny anaran'i Jesosy fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Amen. Etsika hiditra amin'le lesona anankiray fandraisantsika tamin'ny tapabolony nandritry ny Pentekosta amin'izay. Ohatr'izao zotran'le izy. Le fanatao amin'i Jesosy Kristy izay nanosoran'Andriamanitra azy no noraisika ho ao anatitsika tamin'ny fahateram-baovao no amarinina tamin'ny andro Pentekosta. Karaha nisy zany ny olona atao hoe nosoran'Andriamanitra dia izao tamin'ny alalan'ny fanan'ny Kristina nosorana azy fa tsy mivantana. Tsy mivantana. Tamin'ny alalan'ny fanan'ny Kristina nosorana azy. Tsy hoe fa navy amin'Andriamanitra mampiasa ny olona fotsiny le izy. Fa lainana masina ny olona tamin'ny fanosorany antsika tamin'ny alalan'ny fanomezany antsika ny fanahin'i Jesosy Kristy. Fanahin'i Jesosy Kristy izay nandresy ny hery ny fahafatesana. Mba hahatonga antsika koa hiaina ny fandreseny tamin'ny alalan'ny fandraisantsika azy. Zao zany le izy. Ao amin'ny testamenta taloha dia nampindramina ny fanahy masina fa tsy mbola nomena ny fanahy masina. Tsy azo natao fanomezana ny fanahy masina. Profo Samuel voalohany toko 2:20. Ny anaran'i Jesosy fa ny fanahin'izay efa niala tamin'ny Saoly ary nisy fanahy ratsy avy tamin'i Jehovah nampatahotra azy. Amen. Samuel voalohany toko 2:20. Ny anaran'ny Tompo ary Saoly natahotra ny Davida satria Jehovah nomba azy fa Saoly kosa efa nialany. Amen. Hitantsika amin'izay niala tany amin'ny Saoly ny fanahy fa niditra nakaiza nakany amin'ny Davida ny fanahy. Rehefa tonga Jesosy hamonjy antsika dia amin'ny alalany nahatongavan'ny fanan'Andriamanitra ho tonga fanahy masina ao anatsika. Manamasina sy manova ary mameno antsika izy amin'ny alalany Jesosy Kristy sy ny asa famonjeny. Jaona toko 4:20. Ny anaran'i Jesosy ary izao angataka amin'ray ary izy hanome anareo mpananatra fa mba ho eo aminareo mandrakizay. Hitantsika fa valim-bavaka Jesosy ny fahatongavan'ny fanahy masina ao anatsika. Fa tsy tsika ny mangataka manokana avy amin'Andriamanitra ka nanomezany an'izany manokana ho antsika. Rehefa valim-bavaka Jesosy nahatongavan'ny fanahy ao anatsika dia tsy maintsy amin'ny alalan'i Jesosy ny napahan'ny fanahy ao anatsika. Zay no mahatonga antsika tsy maintsy mandray an'i Jesosy vao manana ny fanahy masina ao anatsika. Fa tsy misy fanahy masina tonga ao anatin'ny olona tsy manana ny Kristy satria Kristy ny lalina sy fahamarinana ary fiainana ary tsy misy mahazo makany amin'iray fa tsy amin'ny alalany. Ny asa famonjena sy ny zavatra mitanga rehetra eto ambonin'ny tany amin'ny hetsika Andriamanitra sy ny famonjena dia tsy maintsy amin'ny alalany ao aminy ary miaraka aminy. Mazava aloha zay Pasteur. Ny tombo Jesosy amin'ny alalany mahatao anatsika azy mampitoetra ny fanahy an' Jesosy Kristy atao hoe fanahy masina atao anatsika rehefa niakatra ny an-danitra izy ka nitoetra kavanany iray any amin'ny avo indrindra. Zay no mahatonga ny Paoly apôstôly nanana fahatakarana Romanina 12:20 raha ny fanahy izay nanangana an' Jesosy Kristy tombo tamin'ny maty ozy izy no mitoetra ao anatinareo dia izay fanahy nanangana an' Jesosy tamin'ny maty zay ozy izy mamelona ny tenanareo mety maty ny famelomana ny vatantsika io amin'ny alalan'ny Saint-Esprit tao amin'ny Jesosy izay nanangana azy tamin'ny maty. Zany hoe mametraka izy ny référence hiaingana amin'le Saint-Esprit tondrono ny tenin'Andriamanitra eto, le fanahy izay tondrono ny tenin'Andriamanitra eto ho lay fanahy avy any Jesosy. Petera 2:1-7. Ny anaran'i Jesosy efa nomeny ny herin'Andriamanitra ao antsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra amin'ny fahalalana ilay niantso antsika tamin'ny voninahiny sy ny fahatsarany ary izany no nahatanterahany amintsika ireo teny fikasana satsoa ny lehibe indrindra mba ho tonga piray amin'ny fomba an'Andriamanitra amin'izany nareo rehefa avy nandositra ny fahalotoana izay eo amin'izao tontolo izao no ny filana. Amen. Satria Andriamanitra nanome ohatra tsara teo amin'ny olona dia tsy isa fa Jesosy Kristy. Ary ny fahafenoana izay ohatra tsara nahafeno fepetra-pahatanterahana izay tao amin'ny Kristy nahatonga azy ho Mesia sy mpamonjy tokana teto ambonin'ny tany. Dia io Jesosy Kristy io izay mato antsika ka nandresy ny herin'ny fahafatesana tonga mpamonjy antsika no isoloa ny fanahy masina tena ao anatitsika amin'ny alalany. Zay no mahatonga ny Baiboly milaza Jesosy ny teny ny fanahy famarina izy ireo tonga any aminareo dia tsy manana teny ho azy izy, tsy manana zavatra avy aminy izy fa zay avy amiko izy izy nomeny anareo. Ary io mahatonga ny Jaona 1:20 milaza fa avy ao amin'ny Kristy le fahasoavana
fa ny fanamasina no mitondra n'le fahasoavana ho tonga fanomezana ao anatsika izay nateraka indray mahatonga atsika hisitraka ny fanomezam-pahasoavana satria ny fatiantoko Jesosy ihany no avadiky ny fanamasina ho benefisy ao anatin'ny mpino zay nandray an Jesosy iraka mahasolo an Jesosy feno ato anatsika ny fanamasina. Mazava ve pasteur zay? Mazava tokoa. Efa tafatoetra ny fanamasina satria amin'ny alalan'ny asa famonjena vitan'i Jesosy no hitondrany etsiky ny famindram-pon'Andriamanitra manetsika azy anamasina atsika anosika atsika anana fiainam-pahatanterahana tahaka an Jesosy tarafiny eto amin'izao tontolo zao mahatonga ny Baiboly milaza hoe raha eto amin'izao tontolo zao dia tahaka azy sika aseho tahaka azy dia manjary lasa mpanampy atsika izy. Zay no mahatonga ny anarany hoe fanamasina fa tsy hoe fanany Jehovah na koa fanan'Andriamanitra intsony. Samy hafa na le kody tenenan'le hoe fanan'Andriamanitra sy le fanany Jehovah azy sy mahatonga azy ho fanamasina. Amin'izao fotoana izao izy lasa fanamasina. Ko Kristy ilay voahositran'Andriamanitra no mitondra sy mampikorina ny hositran'Andriamanitra ao anatsika. Kristy ilay voahositran'Andriamanitra Jesosy Kristy eo amin'ilay endrika mahavoahositran'Andriamanitra azy no mitondra sy mampikorina ny hositran'Andriamanitra atao anatsika fiangonana. Zany ny antony mahatonga izay rehetra nandray an Jesosy miavaka satria tsy miankina amin'ny hoe izy fa lay zavatra hoentiny ao anaty dia tsy zany fa Kristy zay fanantenantsika amin'ny voninahitra. Ny apôstôly Paoly rehefa mietsika mponony ianao amin'ny teny dia manao zavatra amin'ny fanamasina amin'ny alalan'ny ositra manamarina an'ilay izy. Marka 4:20 ny 9:20 azafady pasteur. Ny anaran'i Jesosy fa izy ireo kosa dia lasaka ny toriteny eny tontolo eny ary ny tompony ary niasa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Amen. Fatatsika zany fa misy fanamarina ny teny amin'izay aoriany fahatongavan'le fanosorana satria tanteraka le etsiky mpanosorana atao amin'ny Kristy manamarina ny apôstôly izay iainantsika mandrakandroany. Rehefa mietsika ny ositra dia manaisitra ireo toetra tsy avy amin'Andriamanitra rehetra izy, manapaka zioka rehetra, manova ny momba antsika manontolo ao anaty, manampy antsika hisitraka ny fanotronan'Andriamanitra na ny fanampian'Andriamanitra antsika amin'ny fombana. Rehefa miseho Kristy ao anatsika dia miova ny zavatra rehetra. Ny hoe Hébreu 1:7 vakio tsara ny pasteur vetivety iverenantsika. Ny anaran'ny tompo izy koa ny famiraparatany voninahiny sy endriky ny tenany indrindra ary miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny ary rehefa nanao fanadiovana afaka amin'ny fahotana izy dia nipetraka teo amin'ny tanankavanany lehibe any amin'ny avo. Amen. Eto amin'izay hiditsika amin'le ohatran'izany démarche, ohatran'izany lalana na tanterahan'i Jesosy ny famonjena nanomboka teo amin'ny hazo fijaliana mandrapitsangany mandrapatonga azy mofo amin'ny latabatra. Ho jerentsika amin'izay hoe inona le point fort, le teboka faran'izay ngeda sy goavana be amina etapy ny lalovan'i Jesosy ahatonga anao le manaraka ao ambadiky ny vata fahitalavitra na ny telefona na ny fotoana androany arivo io tena iaiko hoe sambatra manana an Jesosy. Eto amin'izay reo teboka sarobidy rehetra. Rehefa ny fantsina teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy dia zao zavatra nitranga. Nalevina sy nanaiko faty izy teo amin'ny toerantsika fa Kristy kosa le nitsangana. Kristy le nitsangana. Jesosy Kristy le nofo naka ny endriky ny nofo teo amin'ny tenany izy mba ho kapohana. Zay le hoe nanaiky izy hitafy ny natiorany fahafatesana mba ahafahany mamerina le autorité sy le fahefana very teo amin'ny olona ny amin'ny fahafatesana mba hamerenany eo amin'ny olona ahafahan'ny olona misitraka ny fahefana anapaka amin'ny herin'ny fahafatesana. Le teo amin'ny hazo fijaliana dia ity nofo ity la endriky ny fahotana satria Jesosy tsy nanota mihitsy izy averiko fa naka ny natiorany ota izy. Korintiana 2:5 azafady pasteur mba vakina kely. Ny anaran'i Jesosy izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy atsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Amen. Zao zany io le nomboany io tsy Kristy fa ota naka niendriky ny ota izy fa tsy mpanota. Raha dika lay nomboana dia tsy mpanota fa le natiorany ota mba tonga ny mpanota ho voavonjy amin'ny alalany. Raso aloha andraso averiko kely avereny Korintiana 2:5 pasteur azafady mientsatsika ny tokantrano. Ny anaran'i Jesosy izay tsy nalala ota dia efa nataony ota hamonjy atsika. Amen. Izay tsy nahalala ota no efa nataony ota hamonjy atsika. Lay nomboana teo amin'ny hazo fijaliana tsy mpanota satria tsy nahalala ota fa ny natiorany ota natao ota izy mba hatonga ny mpanota ho voavonjy. Ka Jesosy tsy mpandainga
fa natao endriky ny langa izy mba tonga ny mpandainga anana mpanantenana rehefa mibebaka aminy andrefa monjena sy famela-keloka naka ny endriky ny aretina izy mba hovonjena ny marary rehetra naka ny endriky ny ota fijangajangana faratsina rehetra izy nanaiky nalaim-baraka izy ko rehefa nomboana izy dia nomboana ny fijangajangana nomboana ny alatra nomboana ny faratsina rehetra raha io teny io a nandraisantsika révélation am'ty takarivo ty am'izay rehetra am zavatra mitranga am'izay rehefa tonga ianao miaraka amin'ireo faratsina rehetra dia manambara sy maneho anao ny famonjena zay Kristy teo amin'ny toerantsika miverina tamin'ny fandresena izy amin'ny alalan'ny fafahany manadio antsika tsisy fanameloana fa fanamarinana mamaim-poana. Romanina 9:9 ny anaran'i Jesosy a ary amin'izany dia tsy misy fanameloana ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Eto zany ny Andriamanitra teteny hoe misy famindram-po mitsenanao amin'ny Kristy rehefa miverina ianao ka miaiky ny fahotanao sy miala amin'izany satria efa voalohany vidy ny fahotanao tamin'ny fotoana nandatsahany Jesosy ny rany. Eo zany aloha pasteur zavatra sarobidy be ny afantarantsika an'izay fahamarinana izay. Ko Jesosy dia naka ny natiora sy endriky ny ota izy mba hatonga antsika tsy ho mpanota intsony tsy ho mpanota intsony. Zany no namantsiana azy teo amin'ny hazo fijaliana, zany nanomboana azy teo amin'ny hazo fijaliana, zany nanameloana azy teo amin'ny hazo fijaliana ny amin'ny zavatra rehetra sy tsy fahombiazana sy faratsiana rehetra zay ny aretany nisoloany tenantsika tamin'ny fiantonana teo amin'ny hazo. Dikan'izay Jesosy tsy narary aloha zava fa naka ny endriky ny aretiny izy aloha zany izay zavatra izay zava ny natiorany cancer sy ny tension sy ny diabeta sy ny fahafatesana netiny nalainy ny soloany toerana fa izy tsy vono cancer na tratra ny diabeta na maty ny tension ohatra tamin'izy ny kapohana dia tsy fantatry ny devoly fa tsy Jesosy Kristy eny ilay ny kapohana iny fa aretina. Eo amin'izay zany le fantanam-pena manaraka tsaritsika tamin'izy le nikapohana iny devoly tsy tonga saina fa tsy Jesosy Kristy eny ny kapohana iny fa le aretina le rofy le ota iny fatsiana iny. Jereo tsara fa tsy aretina ny nahafaty an'i Jesosy fa niterenao faty izy ary na dia niterenao faty izy dia tsy mety maty raha tsy izy nanolotra ny ainy na mafy toy inona ny famononana tao tamin'i Jesosy dia velona foana izy raha tsy izy tena mihitsy ny tapa-kevitra hanolotra ny ainy. Dikan'izay tsy Jesosy sy ny jaly sy ny kapohana sy ny natao fangiry firina iny fa le nofo nalainy tamin'ny Adama zay tsy takatry ny devoly fa devoly ihany no nandrava zay fanorenana natombony tamin'ny Adama tamin'ny fikapohany an'i Jesosy. Zany hoe le aretina ny voleny tao amin'ny nofo ihany no nivelesiny sy ny tsarainy ary nyvolony. Satana ihany zany niketrina fa tsisy révélation nandrava ny fanorenana zay natombony tamin'ny famitahany olona pastora malala ao amin'ny Kristy Jesosy. Eto zany ny zavatra mitranga dia tsotra tapa-kevitra ny anolotra ny ainy Jesosy. Ny antony tsy Jesosy le nikapohana fa le rofy le aretina ary ny marina tamin'iny dia voly ihany nandrava sy ny tsara n'izay zavatra nataony rehefa nanao tsy tamin'ny fahatakarana izy ny fifaliany ampahory sy ampijaly an'i Jesosy satria nieritreritra izy hoe vo Jesosy. Jesosy no nikapohany fa cancer ny maty. Satana ihany zany nandrava zay zavatra nataony. Tsy tamin'ny fahatakarana no nikapohany an'ilay izy fa ny vonoiny ny VIH, ny coronavirus, ny diabeta, ny cancer, ny tension artérielle, ny fijangajangana, ny fahaltona, ny alatra reny ihany zany no nombohany sy nikapohany tao. Jesosy tsy nalala ota tsinona ka fa rehefa nifantsihana izy dia naka ny endriky ny mpanota satria natao ota izy naka ny endriky ny ota izy. Ho anao ninona zany ny ota efa vitanao verena fotsiny manatonany Jesosy fa tsy hanilika anao izy hozy Jesosy tonga izy hamonjy ny zanak'ondry very amin'ny Israely ary tsy tonga haneso anao tonga izy hanangana anao. Tsy misy fanameloana ao amin'ny Kristy tiantsika Jesosy. Jesosy naka ny endriky ny lasantsika teo amin'ny hazo fijaliana mba hahafahany manova no avitsika ho tsara lavitra amin'izay. Ianao tsy afaka mahafana lasanao fa Jesosy afaka mahafana lasanao ary hanangana anao amin'ilay endrika vaovao tiany ahitananao satria ny antony mahatonga azy nanome ny fanany mbola hanampy anao. Tsy tara ianao randroany no mibebaka ka mitsotra ny fahotanao rehetra vonizy mbola hiainga vaovao indray miaraka aminao. Tsy mpimamy dovay Jesosy fa naka ny endriky ny olona mamo izy teny an-dalana nitondra ny hazo fijaliana mba hahafahany mpimamy rehetra
anatena famonjena avy aminy koa tsy mifoka zava-mahadomely izy fa domely fahotatsika nyendriky naka nyendriky reny verena fotsiny am' Jesosy fa akofa fanely koa tafifoanao sy zava-mahadomely la maro samihafa nyota sy ny fanaintena rehetra dia samy efa netiny Jesosy avokoa le endriky reny le teo amin'ny azo fijaliana inona ny olana eo amin'ny fiainanao Jesosy efa naka ny endriky reny afaka nisitraka amin'ny famonjena zany ianao na mpijangajanga ianao na mpangalatra na mpanao ratsy ianao niza tianao Jesosy raiso izy androany miverena amin'ny fomba tsotra fotsiny fa voninizy ny anangananao aza manamelo tenina kivy na mitanondrika eo ianao io olana io afaky niva io efa voava io 2 arivo taona lasa talohan'ny etrehanao anio anio afaky ny mampatsianao fa na niotana ny aretina na nifampahoriana dia samy efa nombona teo amin'ny azo fijaliana dolo reny tsy manana an'izany tsony ianao raha ny tena marina io zany afaka ianao miteny hoe sitrana ny anaran'i Jesosy afaka tsy misy tsony zany hoe VIH zany ny coronavirus ny diabeta ireo dia samy efa nalainy Jesosy daholo amin'ny endrika maro samihafa zay netiny teo amin'ny azo fijalia ary naleviny tsy netiny niara-nitsangana tamin'ny akory tsy mitovy mihitsy ny Jesosy kopaka be ny kapona sy le nitsangana avy eo na Tomasy aza olona efa tena mpiaraka amin'ny isan'andro 3 taona maraina tandroriva eo foana rehefa nitsangana izy tsy fatantsony ianao marina ve io satria nahoana tsy nitovy tam'le nalotalohany nandevenana azy mihitsy le endrika taoriny fitsanganany nalainy tamin'ny tena ny ozina rehetra Galatia toko 7:17 Pasteur ny anaran'i Jesosy Kristina navitra anay tamin'ny oziny lalàna satria tonga voaozina hamonjy anay izy fa voasoratra hoe voaozina zay rehetra miantona amin'ny hazo amen hitantsika amin'izay fa nomboana teo izy maty izy nalevina izy fenoa izy na teto antany ary dia zao tamin'izay fotoana zay voaozina izy mba hatonga anao mba hatonga anao karazana ozina rehetra ho tapaka tsy hipita any amin'ny fiainanao tsony efa nandray azy ianao tena mitsotra Pasteur fa nitsokatra amin'ny masoandro tamin'ny fotoana teo amin'ny azo fijaliana azy nitsokatra amin'ny volana tsisy te hita amin'ny voary rehetra eo hita amin'ny fitanjahan'le pahary zany menatra ny zava-boary hoe ay ve olona tsy nanota no melohany na ny volana aza tsy hitako satria izy moa hitondra fahazavana eo anatrehan'ny fitanjahan'le pahary tsy misy voary zay na ajoro ny teo anatrehan'ny fitanjahan'le pahary ozy ny baiboly hoe nalaim-baraka izy natao tsinitsinina izy na ny masoandro aza niafina taminy amin'ny andro ataony famiram-piratana iny ary fantatry ny tontolo rehetra fa namantsika olona tsy nanana fahatsona izy ireo olo marina no nomelona teo sy novonoina teo ary nalevina nanomboka tonga saina ny voary rehetra fa nanao fahatsoana tamin'ny nanomboana an' Jesosy teo amin'ny azo fijaliana anio tehiteny aminao fa disy fanantenana ny devoly raha mitady andringana anao satria tsy tokony hitsaranao tsony izy fifa natao tamin'i Jesosy 2 arivo taona lasa zany ny antony nitsona voalohany toko 9:4 ary miantoka atsika ao anatin'ny teny zay voasoratra ny anaran'i Jesosy anaka ianareo dia avy amin'Andriamanitra ary efa naresy ireny satria lehibe zay ao aminareo noho zay ao amin'izao tontolo zao amen rehefa tonga zanak'Andriamanitra isika avy amin'ny fanoloran-tenan'i Jesosy 2 arivo taona lasa ho mpamonjy antsika dia taoriny fanoloran-tenana nanomezy antsika ny fanalahidy raha mijoro ny devoly zany ka manohatra atsika dia avereno aminy Matio toko 5:10 ny 5:15 ka hatramin'ny 5:20 sy ny 2:20 ka hatramin'ny 3:20 ny anaran'i Jesosy ary Jesosy taminy fianareo kosa manao aho izy ary namaly Simona Petera ka nanao hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona dia namaly Jesosy ka nanao taminy hoe sambatrinao Simona Barjona fa tsy nofo amandra no naneo anao izany fa ny raiko izay ny an-danitra ary zao milaza aminao hoe ianao ny Petera ary ambon'ity vatolampy ity no ahoriko ny fiangonako ary mivavady ny fiainatsita tsy haharesy azy moeko anao ny fanalahidy ny fanjakany lanitra ninona fezana eto ambony tany dia fezana any an-danitra ninona vahana eto ambony tany dia vahana any an-danitra ary Petera nanoa anazy tanila kely ka niteny mafy azy hoe sanatria aminao zany tompoko tsy ho aminao tokoa zany izy niodina ka niteny tamin'ny Petera hoe makanesa ty voako ry Satana fa tafitohinana amiko ianao satria tsy misaina zay n'Andriamanitra ianao fa zay any olona amen jereo tsara fa Jesosy nisaina zay n'Andriamanitra hatramin'ny farany mahery vaika be tao aminy fiheverana zay n'Andriamanitra noho ny antenany tsy hevitra ny aintsony izy na Petera nakana an'izany etra tonga dia nitapahany satria taoriny fanomezana amin'ny Petera le fanalahitany eny na tonga Pasteur Petera nanondrany ny apôstôly Petera nanondrany zany hoe vonomena le fanalahity dia fantatry Jesosy tonga dia andahitra be izy satria fanomena dia ny Satana tonga dia tianao confession anakanana an' Jesosy tsy androso amin'izay za toetra azy dia tonga dia hitan'i Jesosy hoe Satana zany niteny zany fa tsy Petera satria Petera le vonomena fanalahity ndikan'izay
ny olona avy mena fanolay tsy roasina devoly hoe miala satana amin'ny petera fa tsy mampiteny azy fa tonga dia cibleny Jesosy le devoly tsy fantatry petera fa nampiasa azy ao ivoany fa tsy mahazo mandeha eo anoloany. Meny tsara ve pasteur anatin'ilay zay mahatonga ny satana nivo lasanao foana ny azonany anao satria anivo ny toerana misy azy. Zay mahatonga ny olona tsy afaka mandroso fa fatorany lasana zany rehefa nanao zao ko mbola tian'Andriamanitra ihany ve manamelo tena any amin'ny lasa satana satria anivo ny toerana misy azy. Fa eto ositsy Jesosy fatafitonao an'Andriamanitra ianao ka petera raha ohatra ka tsy nijoro tsara dia le commission napetraka tamin'ny mihitsy ny tiany devoly ravana fa sofa tonga Jesosy nandroaka an'le devoly na tonga sainan'ny petera hoe ninninona zavatra mitranga tsy maintsy hoatrehan'i Jesosy ny zavatra fantatry Jesosy dia zao hoe mahita ny fifaliana izy amin'ny fanavotana anao mihoatra lavitra noho izay fahoriana vetivety tsy maintsy olona lovany iny an-dala hampanavotana anao. Mahita izy ny fifaliana mialohan'ny fanafahana anao zany hoe miaina sady izy le vokatra ho avy alohan'ny fotoana anombohany. Dia zay natonga izay nyteny tamin'ny petera fa tafitonao an'Andriamanitra satria tsy mivavaka tsy misaina zay an'Andriamanitra. Manafotoana an'Andriamanitra zany ny olona tsy misaina zay an'Andriamanitra fa misaina zay anofony. Mety hoe tsy apositika zany fa fanafotonao an'Andriamanitra zany. Zay ny fetombohan'le santoka ny fiheveran-tena dia ny ety am-panombohana eo am-panompona ny amin'ny nofotrao fa tsy mihevitra vision ianao ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Zay ny fetombohan'le izy zany mahatonga an'leo be deabe ny an'olo tena ho pasteur satria ohatra ny tahina le pasteur misy pasteur tena tahina amin'ny ara-dalàna tena fitahina madio no men'Andriamanitra azy fa tsy afetsifetsena na fahaizana mampiresaka nany satria izy velona izy mba hanompo an'Andriamanitra fa tsy hoe eo mpanompoana izy vao isaina ny velona tsy mametraka ny bazin'ny fanompoana ho amin'ny famelomana azy amin'ny filazantsara fa fatokiran'Andriamanitra izay mitarika azy afaka nita azy raha sitrapony fa tonga fotsiny tsotro zao izy anefa ny antom-pisiny amin'ny fanompoana an'Andriamanitra satria zay ny ilan'Andriamanitra azy. Ary eto dia tianahitra antsika fa zay ny antony ny azo fijaliana ka Jesosy efa mahita melofa ny azo fijaliana dia zavatra mandalo ihany ary laina ny rany ho any amin'ny elo ho vidin'ny famonjenantsika. Satana ny mila ny rahan'i Jesosy satria iny mividy varotra ny vidianan'i Jesosy isika tamin'ny vidiny lafo. Ary efa mahita n'iny profo iny ny devoly dia tsy manana antony ankoatry ny fanekena satria in'ilay fahefana nafany Jesosy mividy atsika sy namerina atsika eo amin'ny fiainana indray ho olom-baovao. Jereo fa nasolo mpanjaka aza rehefa avy nosorana ho mpanjaka tamin'ny fanombohana vaovao pasteur dia dingana vaovao ny idiran'ny Israely amin'izay zany hoe anana mpanjaka zany isaky misy zany fanombohana vaovao eo amin'ny tantara-piain'ny Israely eo amin'ny tantara-piain'ny zanak'olombelona dia misy fandraisana foana. Nifanena tamin'ny olona anankitelo izy ny ray mitondra mofo ny ray mitondra divay dia ny ray mitondra diloilo reo zavatra anankitelo ireo. Ny mofo tenan'i Jesosy ny divay rahan'i Jesosy ary ilay mitondra menaka dia maneho ny ositr'Andriamanitra tahoriny anio izy vao naminany satria fanena tamina mpaminany. Zany hoe ny confirme ny fanovana tahorian'ny fandraisana amin'izay izy tamin'ny alalan'ny fanovana azy ho karazan'olona tsy mitovy amin'ny teo aloha intsony fa nandalo ny pasazy ny fandraisana. Ka eto tena tiako mihitsy ny anahitra antsika tsirairay avy fa ny endriky ny mofo zay aseho amin'ny endriky ny nofo Jesosy zay maneho sy mela marika ny fiombonantsika amin'ny Jesosy zay fototra iorenan'ny finoana kristianina satria tany am-boalohany tsy nisy ny communion tamin'Andriamanitra zany. Elia tsy nanana communion tamin'Andriamanitra, Moïse tsy nanana communion tamin'Andriamanitra satria mbola tsy tonga Jesosy. Ianao no manana communion amin'Andriamanitra satria efa tonga Jesosy maty izy ary efa nitsangana tamin'ny maty ary izy ny teny tiany nofoko zay nidina avy tany an-danitra ilay mofo velona avy amin'ny ray tonga mofo ho azitsika isitrahana satria iombona tena sy raha amintsika ny olana amin'ny fahafatesana sy ireo karazan-javatra maro samihafa zay nisy teto ambonin'ny tany hatramin'izay dia efa nisy vahaolana satria tonga Jesosy pasika ho antsika. Ary ny fitsanganantsika tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty dia natonga antsika nampanantenana an'ireo karazam-pandresena maro sosona sy maro loko ho antsika tsiray avy izay natsangany ho isan'ny fiangonana izay soloteny eto ambonin'ny tany hanehoana ny voninahiny. Ho anao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta tiako raha iroso ianao androany amin'izany karazam-pahatakarana vaovao zany satria ny zavatra rehetra izay nataon'Andriamanitra teto ambonin'ny tany dia misy antony avokoa. Fifaliany feno ny ombona aminao ary tokana tany tsy manam-paharoa zany eo anatrehany mandrakandroany. Raha manaiky ianao ao anatin'izao fotoana izao dia tiako ho tsapanao ilay famelombelomana sy ilay fanapahana
anananao amin'ny hery ny fiainanao avy zay satarinao dia ninkehitriny amin'ny fiombonana aminy fianao le olom-baovao io dia natao hisitraka ny fanahiny ao anatinao ilay fanahy zay nanangana an Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatin'le tena zay santariny zany fanahy zany satria manana contact amin'le nofo efa natsangantsika amin'ny endriky ny mofo zay ao anatsika manana contact amin'le endriky ny rà zay le symbole ny fisiny ao anatsika aseho ao amin'ny tena zay iraisantsika nofo aminy iraisantsika aina aminy efa niraisantsika fanahy tamin'ny fahateram-baovao taminy amin'izay endriky ny fanovana tsy hita maso efa nataon'izay sy natombony dia seo amin'ny endriky ny mofo sy ny kapoaka iombonantsika aminy hita maso koa amin'ny endriky ny mofo sy ny kapoaka noho izany ro famarinana rehetra tsy hita maso momba anao dia natao hita maso manomboka izao satria hovaina ianao hitafiny tsy fahalovana ao anatinao rehefa avy nandresina nangana an Jesosy zany dia ny andresy koa amelany ao anatinao satria fantany fahanompo azy ianao ary ametraka ny fanjakany ho lara-pamena koa nao tsika amarana mivavaka anatin'izao fotoana izao sy fanolora tena foy dia aorianan'izay dia hivavaka tsika ho amin'ny fandraisana vetrany manasanao aratoka mangetahetinao ny andray an'Andriamanitra andray an Jesosy ho tompo famonjy ny fiainanao manokana dia avere miaraka amiko azo vavaka izao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo reko ny teninao ary mialoha amin'ny fandraisana dia mandray anao ho tompoko sy ho mpamonjy ny fiainako manokana sorato eo amin'ny boky ny fiainana ny anarako ary ataovy isan'ny olo mbovonjy amin'ny anaran'i Jesosy amen finaritra zay androany ao anatin'izay fanolora teny zay fa novaina tsy hita maso ianao fa sy ho hita maso sady koa zay fiombonan'izay amin'ny alalan'ny firaisantsika latavatra ho tompo raisitsika ny mofo dia tsy ny zay mofo zay fa ny nofo Jesosy ho Jesosy tia ny tenako izy zay natolotra anareo mivakina ho anareo azadino rehefa mivakina ny mofo dia teraka ny fanasitranana efa voasazy tamin'ny diakapoka ny aretina rehetra vokatry ny fiodinany Adama ary satana ihany nampiasa ny maramila romanina hikapoka an Jesosy sy hampahory azy lay nofo no niaran'ilay fangiry firiana fa le aina tsy nitsoka raha tsy natolotra profo ny herin'ny Kristy tao amin'i Jesosy na vita ny tahiry azy na nitereko ho faty azy izy dia velona ihany raha tsy izy nanolotra ny ainy tsy maty ny herin'ny Saint-Esprit ao anatinao imbattable ninonina zavatsarotra trena rehetra hifarana amin'ny fahagagazana satria ny fahefana sy ny fanapahana dia tsy eo amin'ny tranga zay manafika anao fa amin'ny herin'ny Kristy zay manapaka ao anatinao lehibe zay ao anatinao zay misy amin'izao tontolo izao ho Jesosy zao no tombo fahatsiarovana fisaky mihinana amin'ity mofo ity tsika na misotra amin'ny kapoaka dia manambala amin'ny nahafatesany mandra-piavany ary ankehitriny zany révélation zany efa nasehony tamin'ny endriky mofo mivakina ampitoetra tsara ao anatsika ny herin'ny fahefan'Andriamanitra anovany fiainantsika ho famelombenomana ao anatsika misora azy tahaka izany koa ny rahan'i Jesosy voalatsaka ny raha vidivarotra dia tanteraka ny famelan-keloka lasa ny fitsorana ny olona tsy hombany zokany ota intsony fa voavahan'ny olana momba ny fahafatesana na napahefana amin'ny fahasoavana nangana ny olona napahefana anapaka amin'ny fahafatesana lay namitahana azy indray ny lasa nanany fahefana anapaka azy rehefa latsaka ny raha zay vidivarotra sarobidy indrindra raha vao mihetsika fotsiny rahan'i Jesosy dia tsy manatsafidy ankoatra ny manaraka baiko satana vao nipetaka teo varavara ny zanak'Israely mariky ny rahan'ny zanak'ondry dia tsy afaka niditra tao amin'ny tokantrano nisy andro Mosesy sy ny zanak'Israely tsony ny anjely-pandringanana fa lasa teo ambany vahoan'Andriamanitra tanteraka nandingana an'izay fahavalo-mpangezy zany hoe teraka amin'ny fanotronana mifamely izy samy izy ihany ny fahavalo tamin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ny kapohana koa satana ihany nandravany aretina rehetra ary namozy nandingana zay fanorenana nataony vokatry ny tsy fananany fahatakarana mampatsiaro ny ten'Andriamanitra hoe raha fatany alinan'izao tontolo izao zava-miafina tao ambadiky ny fanoloran-tenan'i Jesosy teo amin'ny azo fijalianany dia tsy nyvonoana izy fa vokatry ny tsy fananany révélation dia nanaonao foana izy ary vokatry izay libre zasy ianao afaka misitraka ny famelan-keloko avy amin'ny raha ary mampatsiaro ny elo ray manontolo ny fahefam-panotronana zay manapaka ny fiainantsika
velatra ny latabatra tsony ny fahavalo anatrika anosotra dilo ilondoantsika andriamanitra ary amelantsika ny famindrampo izy ankehitriny tanteraka izany tia ny fanekena vaovao sady mandrakizay zay latsako anareo famelana ny fahotanareo no vilanao vintsika mihinana mitony mofotony sy misotro amikaboaka dia manambara ny hafatesany tompo mandra-piaviny misora azy vavaka ho amin'ny kaboaka pastora sotra ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ny amin'ny nofo sy ny kapoaka izay nisitrahanay latabatra feno voninahitra sotra ny voninahitra izay nasehonao sotra ny fanambarana misotra ny fanasitranana ny heritsitanjaka sotra ny fiainana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amen amen zay ihany koa no fotoana androany hariva irahantsika ao anatin'ity fandaran'ity hitsotrananao amin'ny anaran'i Jesosy ho karazan'ny olona feno famirapiratany voninahitra feno fahatsarana manapaka eo amin'ny fiainanao tsisy tontolo mpampahoriana zany ka ho ambinina na atao hoe ho tafatoetra eo vatanao fa le fanapahana sy fanalahidy amin'ny herin'ny fahafatesana zay tomombanao anatinao tamin'ny vidy lafina andatsany rany atonga anao ho zaka ny fahasoavany iaina ny fahamasinany andeha ho fahamarehany iaina ny fahatahorana azy iaina tsy misy petina ny fijoroana ho fahatanterany sitrapo sy ny programany tsofoko rano ianao eo ho vehivavy sy lehilahy miavaka feno voninahitra ao anatin'ity fandraisany ity ka zay zavatra rehetra efa nindreseny Kristy teo amin'ny toeranao dia tsy andavanao tsony mandrakizay manana antoka fa salama ianao fa tsy marary ho ela velona ianao atanjaka ianao anompo an'Andriamanitra ny fahatokiny ianao hijoro modelin'i Kristy ianao eto amboniny tany hitondra ny fahasoavany sy ny fahatsarany amin'ny olombelona rehetra sy eto amin'ity tany fandalovany ity voninahitra ianarany rery mahereza fa hitahanao any Jehovah ka hiaro anao mpamirapiratra ny tavany aminao ny Jehovah ka mindra fo aminao ananatra ny tavany aminao ny Jehovah ka menao fiadanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta amen metraka veloma mahafinaritra ho antsika indray izay niralahy ao anatin'ity fandraisana mahafinaritra takariva ity dia samy misitraka ny fahasoavan'Andriamanitra avy amin'izany veloma tompoko